miaravantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompondray ny tenako a midiany ity. Nafana dia nafana ny lesona Pergamos iny a, maro ny zavatra hitantsika tao anatin'iny. Indrindra moa mikasika ilay resaka hoe fampianaran'ny Balaka, manome foan'ny Balaka hitondra fanafitoanana amin'ny zanak'Israely ampihinana hena ny aterina tamin'ny sampy sy hijangajanga. Hitantsika tao anatin'izay ihany koa ilay resaka hoe Nikolaita mikasika amin'ilay hoe tsy ambany lalàna fa ambany fahasoavana. Ny hoe atsika afaka amin'ny lalàna fa tsy kejainy lalàna zany intsony tsika. Ka afaka manao izay saim-patana. Io moa resaka ilay hoe ambany lalàna sy ambany fahasoavana io mbola tsy nidirantsika izy fa rehefa tonga ny amin'ny toko faha 12 antsika dia tena hianatra hoe inona tokoa ny atao hoe ambany lalàna fa tsy ambany fahasoavana. Satria zany io ny fampianarana foana izay henontsika. Dia haintsika mihitsy ny mampiasa ilay izy, betsaka no mampiasa an'izy io. Kanefa inona ny tena dikan'ilay teny hoe tsy ambany lalàna fa ambany fahasoavana. Ary ny apôstôly Paoly arô anatin'izay teny izay dia miteny manambara manao hoe satria ve ianao tsy ambany lalàna izy fa ambany fahasoavana dia andika lalàna ary ve ianao dia ahoana izy ny apôstôly Paoly? Sanatria izany izy. Tsy izany miteny izany fa ny apôstôly Paoly. Ka mba tsy hisian'ny resaka hoe fifamohafoana dia zao manasa antsika hanaraka ny fampianarana rehefa tonga tsika any amin'ny fandrefesana ny tempoly. Toko faha 12 dia resaka tsara tsika mikasika ny resaka hoe ahoana moa zany hoe tsy ambany lalàna fa ambany fahasoavana. Resahantsika ihany koa par rapport amin'izay rehetrarehetra izay hoe mila mibebaka. Zay ny tenen'i Jesosy fa rehefa tsy mibebaka ianao dia ho tsaraiko amin'ilay sabatra mivoaka mivavaka dia ilay sabatra roa lela io. Ilo hoe mampisaraka ny aina sy ny fanahy, mampisaraka ny tonona sy ny tsoka. Tsisy miafina eo anatrehan'Andriamanitra, eo anatrehan'ny tenin'Andriamanitra fa mianjaanja avokoa zany. Tsisy nafenina izay tsy aseho izy. Zany hoe hita ny tenin'Andriamanitra ary ny tenin'Andriamanitra no mitsara antsika. Ny teny izay nolazainy teto ihany, io no mitsara antsika. Tsy teny koa fa teny soratra masina no nentina teto zany. Dia inona ihany koa ny resahana tamintsika teto? Kasika an'izay hoe arak'ilay teny dia hoe mila mibebaka zany tsika. Mila miala amin'izay fomba fanao izay. Fa raha tsy miala zany ianao amin'ny resaka hoe marimaritra raisana na kompromis io dia manahoana? Dia ho tsarainy ilay sabatra mivoaka amin'ny vavan'i Jesosy ianao. Tenin'Andriamanitra dia miteny izay maharesy izy. Dia meko manamiafina izy. Inona moa ilay manamiafina? Fa io le mana tany amin'ny testamenta taloha. Dia io ilay Andriamanitra no nitany zanak'Israely nanome fanantenana azy ny amin'ny tany Kanana. Nandritra ny 7 taona Andriamanitra ny azy. Tandindon'izay nefa dia zao hoe izy ilay tena mofon-danitra, Jesosy Kristy ilay tena mofon-danitra, mitondra fiainana ho an'izao tontolo izao. Mitondra fiainana mandrakizay. Ka rehefa mino an' Jesosy ianao, dia mihinana an'inona? Mihinana ny nofony ianao. Raisinao Jesosy. Dia maninona izy? Tsy honona ianao na angetaeta intsony izy. Ka rehefa manana an' Jesosy Kristy tompo sy mpamonjy ny fiainanao dia Andriamanitra no miahy anao sy mitantana anao ny fiainanao isan'andro. Izy koa no miahy anao, manome fanantenana, mandrapahatonga ilay fiainana mandrakizay ka nome anao ilay fiainana mandrakizay. Io manamiafina ange zany. Ianao amin'ny fiainanao isan'andro eo ianao maro ny sahirana, maro ny manana problème eo amin'izao tontolo izao. Fa samihafa zany hoe manompo an'Andriamanitra sy tsy manompo an'Andriamanitra zany. Rehefa manana an'Andriamanitra ianao dia manana fiadanana ianao. Araka tenin'Andriamanitra hoe aza manany apitso fa ny apitso anany aminy. Dia hoana ilay teneniko hoe zany akory tsy midika manao miandry ilay fitahin'Andriamanitra fotsiny dia tsy miasa. Adidinao no mitady miasa, tady asa, adidinao no mandeha miasa. Fa zao aza manafoana ny amin'izay ho vokan'izay zavatra izay. Fa nahoana? Andriamanitra no miahinao isan'andro amin'ny anina izay omenao. Hoe na ny lesy teny tsara tsy izay voninkazo teny tsara na salomana teo amin'ny voninara tsy nitafy satria Andriamanitra no mikarakara an'iny. Na ny voromanidina ary tsy mba miasa na mijinja reny kanefa Andriamanitra manome haninao an'ireny. Dia ahoana izy? Fa vao maika ve fa ianareo ry kely finoana hozy izy. Dia ahoana tsika amin'izany zavatra izany? Hitantsika tao anatin'izay ihany koa dia hoe izay maharesy dia omena ilay vato fotsy izy. Dia ilay vato fotsy iny nefa ilay iny teo amin'ny tribunal ny gréco-romaine zany
teo amin'ny grika sy ny romanina dia zao hoe ny vato fotsy rehefa misy ny didi-pitsarana ny voaka ka raha vato fotsy ny azonao dia fahafahana ny dikan'izay fa raha ohatra vato mainto no mivoaka mivalin'izay zavatra zay dia manome fanamelohana izay ka eto nefa ny tenin'i Jesosy dia hoe zay maresy dia omeko vato fotsy ozy izy zany mena fahafahana zany ianao satria naharesy ianao nibebaka zany ianao nandray le fibebahana ianao dia nivoaka mpandresy ianao dia nomena vato fotsy ianao afaka madiodio ianao voavela ny eloko dia nomena le anarana vaovao ianao dia inona nefa le anarana vaovao io loha hoe fiainam-baovao omenanao zany fiainam-baovao dia rehefa miverinao amin'Andriamanitra ianao dia mitondra indray le anaran'Andriamanitra izay very dia iza mahalala an'io tsisy mahalala an'io afa-tsy ny tenany ihany izay nandray anazy zany hoe mitondra le anaran'Andriamanitra ka ifitondranao le anaran'Andriamanitra io mamitaka anao satria nahoana amin'ny maha-kristianina anao dia manana toetra miafina ianao ao anatin'ny toerana fanetretena fa le fanananao an'Andriamanitra ao anatinao tsy voatazonao fa vavolombelon'Jehova ianao mivoaka ety ivelany io mamitaka anao zany mivoaka tsy maintsy mivoaka ety ivelany io dia hitan'ny olona io satria ianao le fahazavana zao tontolo zao Kristy ny ao anatinao tsy inonako Kristy le fahazavana le mivoaka ho azy io fahazavana io manodidina anao zay ny lesona nianarantsika farany namidina an'izay tsika dia manasa tsika raha hiaraka hivavaka tsika anomboka ny fotoana izany hivavaka tsika Jehova Andriamanitra ray io Andriamanitra Abrahama ianao Andriamanitra Isaka Andriamanitra Jakoba mankalaza anao zay midery anao ary manome voninahitra anao misaotra Tompo ny amin'ny nafahanay niara-nianatra sy nandinika ny teninao mikasika ny resaka hoe fiangonana Pergamos iny ary namitana izany zay teo alohan'ny idirana indray amin'ny lesona manaraka iny tsy amin'ny herina ny fahatanjahana raha io fa mifanahinao rery ihany ko ny amin'izay efa nianaranay dia aoka ny fanahinao no ampitoetra izany ao anatin'ny tsiraray avy mba tsisy arombaka azy eo am-pilatananao ka hoesorin'ilay ratsy fa aoka ny fanahinao kosa ampitombo izany ao anatin'ny tsiraray avy ka mba ho tany lonaka ny reny teninao ny reto vahoakanao zay mihaino ny fampianarana ny teninao reto ko raha hianatra ny teninao indray ary zay ray amin'itian'io ity dia aoka re le ositry ny fanahinao masina no hiasa aminay amin'ny fahafenona ka izy no mampianatra anay ny teninao dia mampianara anay raha io ny teninao amin'ny alàna fanahinao masina fa voninkaino raha io izay vahoakanao dia sorato am-pony iray ny teninao ary ataovy eo an-tsainay ary mandraka riva dia aoka raha ianao nisanatra fa zay etry ary aoka ny sitraponao ny tanteraka raha izay reto dia mpanompo tsy mahasoa ihany ary tsy mahatoky tsy manana famendrena na dia kely aza ka dia mifona aminao zay raha io mamindrafo aminay mamelany elokay renao ny amin'ny fahotana sy ny tsy fahamarinana rehetra afao zay amin'ny ota zay malaky mahazo anay zay tolomanay ambavaka isan'andro kanefa tao mbola latsaka ihany izahay afao zay Jesosy fa raha ianao no manafaka anay dia ho afaka izahay ko dia mangataka aminao zay Kristy io diovy amin'ny rahanao zay ho afa-pahotana sasao amin'ny rahanao zay Jesosy io ho afa-keloka amarino zay noho ny amin'ny rahanao Jesosy io fa ianao no afaka namarina anay sy anamasina anay iza ny ampangany olo mofidin'Andriamanitra Andriamanitra nefa manamarina azy iza ny manameloka Kristy nefa mifona ho azy eo anatrehan'ilay Andriamanitra ray dia aoka raha ny fanahinao ny hiasa aminay amin'ny fahafenona sy hitantanay ho amin'ny marina rehetra raha kofondranao Jesosy io zao fampianarana ny teninao zao sy ny fitaovana rehetra zay ampiasainay mba tsy hanana sy tana fahefanana dia kely aza raha kofondranao Jesosy ny fifandraisanay amin'reto vahoakanao reto mba tsy hanana sy tana fahefanana dia kely aza raha kofondranao Jesosy reto vahoakanao sy ny tokantranon'izy ireo mba tsy hanana sy tana fahefanana dia kely azy voakan-dranao andrakotra azy ireo sy andrakotra zay voalaza rehetra teo Jesosy ka hiaro zany amin'ny loza sy amin'ny ratsy rehetra ny hainao dia eny ray izay tsy voateny vavanay dia oka reny fanahinao omeny ny banga raha misy sahirana raha-pivelomana
indrindrindro amin'ny fitadiavana asa eny Andriamanitra hoe taio izy raha miditra, taio izy raha mivoaka. Aoka ny fanainao hiasa an'olon-tsaina azy ireo mba hitany asa sahaza ho azy ireo. Taio izy ireo tompo ao amin'ny démarche izay ataony. Dia raina mandrak'izay ny anaranao any. Ao ihany koa ny salama. Aoka Jesosy tompo. Ilay diakapoka taminao ny anasitrana ny aretina rehetra, ninina aretina na aretina an-doha io, na aretina asma io, na areti-po io, na aretina amin'ny tanana io tendinite, na aretina areti-kibo, na areti-tratra io, na sinusite io. Ninina tompo izay mety aretina mahazo ny olona mihaino izao fampianara izao na dia tsy voalaza aza, dia mangataka aminao izay mihaino tonoany izany aretina mahazo anao izany eo anatrehan'i Kristy. Dia ametrao tanana fa Jesosy anasitrana izany. Koa mangataka aminao Kristy ny aretina rehetra izay mahazo ny olona ny tokantrano any, ka ametrahana izy ireo tanana. Dia aoka Jesosy ianao anasitrana ny aretina rehetra izay ametrahana tanana ny tokantrano any sy izay voatonona rehetra teo. Koa dia mangataka aminao Jesosy, aoka re ilay diakapoka taminao manasitrana ny aretina rehetra Kristy, anasitrana ny aretina rehetra izay voalaza rehetra teo sy ametrahana tanana. Dia ho sitrana ny izany aretina izany Jesosy noho ny amin'ny diakapoka taminao. Koa mandidy ny aretina rehetra izay voatonona teo sy ametrahana tanana, sitrana ny aretina rehetra izay voalaza rehetra teo sy ametrahana tanana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy sy ny diakapoka taminy ary ny herin'ny fanahy masina. Mandidy ny aretina rehetra izay ametraha tanana sy voalaza rehetra teo, sitrana ny aretina rehetra izay ametrahana tanana sy izay voalaza rehetra teo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy sy ny diakapoka taminy ary ny herin'ny fanahy masina. Meteza ray fa neny vavaka nenao any an-danitra any ka hamindra fo. Dia ray nenao Andriamanitra ray kalazay ny anaranao ray. Misy ihany koa tompo na ny tokantrano izay fatoran'ny devoly, izay mihetsika manao krizy isan'andro, izay mitabataba, izay karapony amin'ny tany, ao n'izay miolakolana, miteniteny foana, manakorotana tokantrano. Mangataka aminao Jesosy io. Raha misy fanahy ratsy eo amin'ny tokantrano, raha misy olona tratran'ny devoly eo tokantrano, izay olona tratran'ny devoly eo tokantrano, dia mandidy ianao ary devoly Satana noho ny amin'ny raha ny zanak'ondry sy ny fofinain'i Kristy. Ny fanondron'i Kristy ny androko anao. Fa raha ny ratsan-tanan'Andriamanitra no andravana ny asan'ny maizina dia ho rava ilay maizina. Koa mandidy ianao ary Satana noho ny amin'ny raha ny zanak'ondry sy ny fofinain'i Kristy, ilay fanahy ratsy mialako amin'ny olona voan'ny devoly. Miala ianao ry Satana, devoly, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy sy ny diakapoka taminy. Mandidy ianao ary devoly Satana, miala ianao amin'ny olona io tsy anakery tsy anapahefana, fa le voniny ianao noho ny amin'ny raha ny zanak'ondry sy ny fofinain'i Kristy. Alefa ny afo mandevina anao, tsy anakery tsy anapahefana amin'ny olona io, ka na miafina any amin'ny loha ianao, na any amin'ny tratra, na any amin'ny kibo any, na any amin'ny tongotra na amin'ny tanana, izay toerana misy anao amin'ny olona io, dia le vonika ianao noho ny amin'ny raha ny zanak'ondry sy ny fofinain'i Kristy tsy anakery tsy anapahefana amin'ny olona io intsony. Lasa ny afo mandevina ny Satana noho ny amin'ny raha ny zanak'ondry sy ny fofinain'i Kristy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ravy Satana ny amin'ny raha ny zanak'ondry sy ny fofinain'i Kristy, tsy anakery tsy anapahefana amin'ny olona intsony. Levony Satana, miala ianao amin'ny kibo io, miala ianao amin'ny lohan'ny olona io, miala ianao ny amin'ny tratra ny olona io, miala ianao amin'ny tanany sy ny tongony, tsy anakery tsy anapahefana. Alefa ny afo mandevina Satana sy ny asany rehetra, tsy anakery tsy anapahefana amin'ny olona intsony. Ravy Satana ny amin'ny raha ny zanak'ondry sy ny fofinain'i Kristy, tsy manakery tsy manapahefana amin'ny olona intsony. Dia rainy ianao Andriamanitra ray io, ankalazaina ny anaranao, mena voninahitra ny ianao. Eteza ray fa neny vavaka ny ianao any an-danitra any, ka hamindra fo. Halleluia, halleluia.
dia aoka ihany koa Andriamanitro ny fanahinao hiasa mitokantrano izay mandray ty fampianarana ity, ka hitondra fiadanana sy fahasoavana, ary raha misy ny fikorontanana ataon'ny devoly dia aoka tsy hanakery, tsy hanapahefanatsony anie izany. Halleloia, halleloia. Fa izay asa maizina ihany koa manakorotana tokantrano, mampiady mivady, mampiady ny ray sy ny zanaka, miasa amin'ny tokantrano dia tsy hanakery, tsy hanapahefana zany. Izay asa maizina rehetra miasa ny tokantrano any, manakorotana tokantrano na amin'ny lafininna na amin'ny lafininna, dia le voniny zany ho ny amin'ny rahany zanak'ondry sy ny fofinain'i Kristy tsy hanakery, tsy hanapahefana. Rafy Satana ny amin'ny rahany zanak'ondry, tsy manakery, tsy manapahefana ntsony amin'ny tokantrano io, amin'ny fanakorontanana amin'ny lafiny maro samihafa rehetra. Efa levony Satana ny amin'ny rahan'i Kristy sy ny fofinain'i Jesosy. Dia rainy ianao Andriamanitra raha io, ankalazaina ny anaranao, mena voninahitra ny ianao. Dia izay tsy voatenin'ny vavanay rehetra amin'izao fotoam-bavaka izao dia aoka raha ny fanainao no amen'ny bangany. Halleloia, halleloia. Dia ankehitriny raha io raha hianatra ny teninao zay, dia mbola mamerina aminao zay, mangataka aminao. Mampianarana raha io ny teninao, mialana amin'ny fanainao masina. Fa vonin-kiheno izay voakanao Andriamanitra raha io. Dia sokafo ny vavako raha io, mba ahafahako manambara ny teninao araka ny sitraponao. Dia aoka raha ianao nisy sandratra mandrakariva ka hihetry ty mpanomponao. Dia mitenena raha io fa vonin-kiheno izay, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Metsika voninahitra amin'ny Tompo. Halleluia. Nafahantsika nanao an'izay vavaka izay, zava-dehibe izay. Ka irositsika ary amin'ny fampianarany. Lesontsika zany amin'ity anio ity, efa namitintsika teo mikasika ny fiangonana Pergamosy, tapitra ny fiangonana Pergamosy iny, kanefa eo kosa araka ny efa nianarantsika hatramin'izay dia zao hoe misy fandrefina zany izy io any amin'ny tombo-kase. Dia ny mifanandrify zany amin'ny fiangonana Pergamosy any amin'ny tombo-kase dia ny tombo-kase fahatelo dia mikasika ny soavaly mainty izany. Ka raha ijeritsika ny fifandrefina io dia any amin'ny Apokalipsy zany tsika, toko fahenina. Apokalipsy toko fahenina dia ny andininy fadimy sy ny fahenina no miresaka anazy io. Vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy, inona ny zavatra resahana io. Ary efa novahany ny tombo-kase fahatelo dia reko ny zava-mananaina fahatelo nanao hoe avia. Ary hitako fa indro ny soavaly mainty, ary izay nitaingina azy nitondra mizana teny tanany. Ary nareo ka toa nisy feo teo fovoan'ny zava-mananaina efatra nanao hoe venty ny vary tritika iran'ny fatambarikely, ary venty koa ny vary ordea ny telon'ny fatambary, ary aza manimba ny diloilo na ny divay ianao. Inona indray ary ny resahana eto zany. Rehefa novahana izy ny tombo-kase fahatelo dia reko ny zava-mananaina fahatelo nanao hoe avia. Io resaka hoe zava-mananaina io moa zany misy eo alohan'ny seza fiandrian'Andriamanitra dia misy zava-mananaina io zany. Zava-mananaina efatra eo alohan'ny seza fiandrianana. Fa tsy mbola iresaka an'io tsika rehefa mianatra ny seza fiandrianan'Andriamanitra tsika ny amin'ny toko fahaefatra any dia iresaka mikasika an'io zava-mananaina efatra io zany tsika. Fa eto moa izy miteny hoe rehefa novahana izy ny tombo-kase fahatelo dia reko ny zava-mananaina fahatelo izy nanao hoe avia. Dia rehefa novahana zany tombo-kase fahatelo dia izy ary hitako fa indro ny soavaly mainty, ary izay nitaingina azy nitondra mizana teny tanana izy. Ary nareo feo ao koa toa nisy teo voan'ny zava-mananaina efatra nanao hoe venty ny vary tsitika iran'ny fatambarikely, very koa ny vary ordea ny telon'ny fatambary, ary aza manimba ny diloilo na ny divay ianao. Inona ny zavatra nisy zany rehefa novahina ny tombo-kase? Ny soavaly mainty ny voaka. Da tsika fa hatramin'ny tombo-kase voalohany dia nisy soavaly foana hitatsika. Tombo-kase voalohany inona ny hitatsika teo? Nahita soavaly fotsy tika. Tombo-kase faharoa soavaly mena. Eto indray zany soavaly mainty no nivoaka. Fa rehefa nivoaka ty soavaly mainty ity, inona moa ny zavatra hitatsika rehefa miresaka hoe soavaly tsika? Dia io zany maneho an'ilay fiangonana zany, maneho an'ilay fiangonana Pergamosy.
ary le loko mainty zany maneho n'inona ny toetra n'ilay fiangonana zany hoe inona ny toetra n'ity fiangonana ity misy loko mainty eo anatiny inona nefa ny hevitry le loko mainty rehefa nianatra an'io tsika ny hevitry ny loko mainty dia maneho inona fahafatesana na fahamaizinana zany misy fahafatesana zany eo anatin'ity fiangonana ity eo nefa fa nianarantsika teo amin'ny fiangonana Pergamos inona nahazo ny fiangonana Pergamos misy fahafatesana ara-panahy tao fahafatesana ara-panahy no nahazo an'ity fiangonana ity dia eto zany le lokon'le soavaly zay maneho an'izay fahafatesan'le fiangonana zay zany ara-panahy maneho an'le fahafatesana dia ny zavatra hitantsika nefa dia zao nisy fahefana ny taingina ity fiangonana ity inona ny fahefana ny taingina dia zao ny zavatra teneniny eo hoe andininy fadimy tapany faharoa dia ozy izy ary hitako fa indro nisy soavaly mainty ary zay nitaingina azy nitondra mizana teny an-tanany le fahefana ny taingina n'ity soavaly ity dia misy zavatra teny an-tanany inona ny zavatra teny an-tanany misy mizana zany teny an-tanany misy mizana teny an-tanany ka raha vao miresaka mizana zany ianao dia inona ny zavatra misy mizanantsika rehefa fandanjana ny Madagasikara reny zany dia zao zay le izy hoe balance zany rehefa mividy zavatra ianao dia asiana poids an'ilany dia apetraka eto amin'ny ilany ny zavatra ho vidinao zany hoe misy heroa zany eo maninona heroa mifanandrina zany raha zay ny azo ilazana anazy misy heroa mifanohatra zany eo anatin'le izy zay ny dikan'le mizana zany misy heroa mifanohatra zany eo anatin'le izy ka inona nefa zay heroa mifanohatra eo anatin'le fiangonana izay dia io le hitantsika teo amin'ny fiangonana hoe sady manambara ny tenany ity fiangonana ity fa mbola fiangonana kristianina mivavaka amin'Andriamanitra izy kanefa milafiny anankiray nampidiriny tao am-piangonana ny fomba tsampy sy ny fanaon'izao tontolo zao eo zany le marimaritra resany eo le hoe fihinanana ny henana terina tamin'ny sampy sy fijangajangana eo zany le hery mifanandrona amin'le fiangonana na le hoe hery mifanohitra amin'ny alalan'ilay mizana izany io nefa zavatra mitenenin'Andriamanitra manao hoe raha hitantsika zany any amin'ny mpanjaka any mpanjaka faharoa toko fahafito ambin'ny folo dia zavatra hitantsika tsy azo atao mihitsy zany hoe sady manompo an'Andriamanitra ianao no manompo sampy tsy azo atao satria ny raharan'Andriamanitra io hitantsika le izy tamin'ny zanak'Israely tany amin'le Exodosy toko 7:30 hoe aoka ianareo tsy hanao fifanekena ozy izy fa zay fifanekena zay ozy izy dia zao fandrika ho anareo zay ka ny zanakareo izy lasa aninona inana nenana terina tamin'ny sampy sy jangajanga ka iakohaka eo amin'ny Andriamanina izy dia zany raha ran'Andriamanitra zay dia raha mijery sika ty amin'ny mpanjaka faharoa aty raisika kely izy toko fahafito ambin'ny folo ahitantsika kely an'io le hoe mivavaka amin'Andriamanitra sady manompo sampy ny zavatra nisy zany tamin'ity tantara ity dia tantaran'ny tanànan'ny Samaria izy ity rehefa nizara roa ny fanjakana Israely dia misy ny atao hoe fanjakana avaratra sy fanjakana atsimo ny fanjakana avaratra dia natsoina hoe fanjakan'ny Israely ary ny fanjakana atsimo dia natsoina hoe fanjakan'ny Joda ka amin'ny fanjakana atsimo io fanjakana avaratra io dia ny kapitala zany na ny renivohitra dia natsoina hoe Samaria ny anaran'le kapitaly ka rehefa lasa babo zany izy ireo lasa babo ny fanjakan'ny Asiria zany ny mponina tao dia inona ny zavatra nisy napiditra mponina vaovao tao amin'io tanàna io ny mpanjakan'ny Asiria ka reo vahoaka zay tonga tao tsy nalala hoe ahoana ny fomba anompona ny Andriamanitra ity toerana ity satria izy avy any amin'ny firenena hafa any dia nanao manana ny Andriamanina izy manompo ny Andriamanina izy mijerentsika kely zay jerentsika kely eo amin'ny mpanjaka faharoa toko fahafito ambin'ny folo zany mpanjaka faharoa toko fahafito ambin'ny folo dia ny 9:20 ary ny mpanjakan'ny Asiria nitondra olona avy tany Babilônia sy Kota sy Ava sy Amata sy Sefarvaima ka namponina azy teo amin'ny tanànan'ny Samaria ny solo ny zanak'Israely dia nahazo an'ny Samaria ireny ka nitoetra teny tanànany ny zavatra nisy anefa arak'ilay tenenina teo hoe manana ny Andriamanina izy ireo dia 9:20 dia hitantsika kanefa ny isan'ny pirenena mbola samy nanao ny Andriamaniny avy ka nametraka azy teo amin'ny trano eny amin'ny fitoerana avo
izay nataon'ny mponina tao Samaria. Eny, ny isam-pirenena dia samy nanao teo amin'ny tanàna ny toerany avy. Koa ny olona avy any Babilôna dia nanao ny Sikota Benota. Zany hoe nanompo ny Sikota Benota zany izy, nanao tsangam-bato izy. Ary ny olona avy any Kota nanao an'ny Nergal. Ary ny olona avy any Amata nanao an'ny Asima. Ary ny Avita nanao an'ny Nibaz sy Tartak. Ary ny Sefarvita nandoro ny zanany tamin'ny afo ho any Andrameleka sy Anameleka, andriamanitry ny Sefarvaima. Reo zany no nataon'izy ireo zany. Mbola manana andreo andriamanindreo izy. Ny zavatra nisy nefa dia zao, eo amin'ny tanin'ny Israely izy ny tonga. Akasitrahan'Andriamanitra ve izay zavatra zay? Ohatra n'ilay zavatra resantsika teo hoe fiangonan'Andriamanitra ty, fiangonana Pergamos ity. Ny zavatra nisy nefa dia zao, tonga ny fotoana izay niraisany tamin'ny hafa firenena, napiditra ny fomban'ireo firenena ireo izy teo aminy. Tsy nakasitrahan'Andriamanitra velively izany. Tonga reto avany, tonga eto Samaria. Iza ny Andriamanitra ny Samaria amin'ny Israelita? Andriamanitra ny Israely. Ka vao tonga teo izy nanao an'izay fomba fanaon'izay, dia inona ny zavatra nitranga 520. Zao ny zavatra nitranga 520. Ary raha voanonona tao ireny, dia tsy natahotra an'i Jehova, ary Jehova kosa nampandeha ny liona amely azy, ka nahafatesany ireny izy. Tonga tao izy manompo an'ireo andriamanindreo, nalefan'Andriamanitra ny liona. Ingely tsy akasitrahan'Andriamanitra mihitsy. Fiangonan'Andriamanitra ve dia ho lotoina ohatr'izany? Tanànan'Israely no lotoina ohatr'izany? Dia hoy isika hoe azo atao zany, fa tsy akasitrahan'Andriamanitra mihitsy izany. Fa rehefa nametraka lalàn'Andriamanitra, dia inona ny lalàna nataon'Andriamanitra? Ny lalàna nataon'Andriamanitra dia zao 530. Dia ahoana izy izy? Zao ny lalàna nataon'Andriamanitra tamin'ny Israely. 530 eo ny toko 7 tsika 530. 530 ka hatramin'ny 930. Dia zao ny teneniny ato. Sady nanaovany fanaikena sy nididiny hoe, zany hoe ny Israely zany, sady nanaovany fanaikena sy nididiny hoe aza matahotra izay andriamanitra hafa, na miankohaka eo anatreny, na manompo azy, na mamono zavatra atao fanatitra ho azy. Fa Jehova izay nitondra anareo nivoaka avy tany amin'ny tany Egipta tamin'ny hery lehibe sy ny sandrina hindritra, dia aoka izy ihany no atahoranareo, ary eo anatreny miankofa anareo, ary ho azy no amononareo zavatra atao fanatitra, ary ho azy no amononareo zavatra atao fanatitra. Zany hoe tsy amin'ny andriamanitra nareo no manao fanatitra, fa ho an'i Jehova ianao no mamono zavatra atao fanatitra. Ary ny didy sy ny fitsipika sy ny lalàna, ary ny teny izay nisoratany ho anareo no aoka ho tandremanareo atao mandrakariva. Ny lalàna izay nomeny Jehova dia izay no tokony ho tandremantsika. Ny fitsipika izay nomeny dia izay no tokony ho tandremantsika. Eto nefa maromaritra iraisana ny zavatra nisy. Ary ny didy sy ny fitsipika sy ny lalàna, ary ny teny izay nisoratany dia ho anareo dia aoka ho tandremanareo atao mandrakariva, ary aza matahotra ny andriamanitra hafa. Ary ny fanekena izay nataoko taminareo dia aza adinonareo, ary aza matahotra izay andriamanitra hafa ianareo. Ny fanekena izay nataoko taminareo dia aza adinonareo zany. Aza matahotra izay andriamanitra hafa. Jereo tsara rehefa mandeha amin'ny toerana reny ianao. Dia hoe tsy mahazo mandeha amin'ity toerana ity ianao raha tsy manao fombafomba. Andriamanitra hafa io, ianao kristianina. Ina raha ohatra tena manompo an'ilay Jehova Andriamanitra ianao, manompo an'i Jesosy Kristy ianao, dia anao fombafomba ve ianao? Inona ny atahoranao izay andriamanitra hafa? Manana andriamanitra velanao, filifiry nefa ny kristianina mandeha amin'ireny toerana ireny. Dia hoe tsy maintsy manao izao fomba n'ity toerana ity, manao izy, na manao jory, na manao fombafomba kely, manao fanatitra eo amin'ny toerana. Inona ny atahoranao an'izany? Manana ny andriamanitra ao ianao. Andriamanitra mihitsy miteny aza matahotra ny andriamanitra. Ny andriamanitra ny andriamanitra mahery. Inona ny atahoranao an'izany? Nefa ianao milaza ny tenanao kristianina. Fa matoa ianao matahotra an'izany dia satria nahoana? Tsy nitazona ilay fitsipika sy didy izay nasen'Andriamanitra no tandremanao ianao, izay nasenana rano. Fa rahanao ny didy sy ny fitsipika nomen'Andriamanitra, tandremanao zany, tsisy atahoranao an'izany fomba n'Andriamanitra hafa izany mihitsy na dia kely azy. Tsisy. Dia rehefa
ny zavatra nisy rehefa tonga reto firenena reto nanao zay nanompo an'ny andriamanina zay nalefa n'andriamanitra ny lioana nandripaka azy ireo eny ny mpanjaka ny Asiria zany de hoe fa inona tonga an'izany de hoe satria reto olona tonga tao amin'ny firenena Israely reto de zao tsy mahay ny fivavahana amin'andriamanitra ny Samaria ozy izy de nandefa izy mpisorona zany nandefa mpisorona izy zany any amin'ny tanin'ny Samaria ampianatra azy ireo mba haizany manompo an'le andriamanitry ny Israely eo amin'ny 9:20 tsika mahita an'izay zao ny teneny eo amin'ny 9:20 de ahoana izy dia tonga ny mpisorona anankiray avy tamin'izay efa nentiny ho babo avy tany Samaria ka nonona tao Betela dia nampianatra azy izay fatahorana an' Jehova nampianatra azy ny zavatra nefa nisy de zao na de nampianatra azy ary io mpisorona io zany hoe pretra zany na de nampianatra azy ary io mpisorona io de zao ny zavatra nataon'le olona de inona ohatra ny nataon'ny fiangonana Pergamos ny nataon'le olona zao ny zavatra teneniny io fakitsika kely 9:20 kanefa ny isa-pirenena mbola samy nanao ny andriamaniny avy ka nametraka azy teo amin'ny trano eny amin'ny fitoerana avo izay nataon'ny mponina tao Samaria ary ny isa-pirenena dia samy nanao tao amin'ny tanàna ny toerany avy teo amin'ny 9:30 dia inona ny teneniny Jehova dia natahorany ihany kanefa mbola nanompo ny andriamaniny avy koa izy araka ny fanao firenena izay efa nangalana azy avy izy zany sady mbola mivavaka tamin'andriamanitra izy araka ny nampianarana azy fa ny zavatra nataony dia nanina koa mbola nanohy nanompo ny andriamaniny ihany izy tsy niala tamin'izay izy ny antso tamin'ny fiangonana Pergamos teto hoe mibebay ianao miala amin'izay toerana misy anao zay fa raha tsy zany dia maninona ho tsaraiko ianao amin'ny sabatra zay mivoaka ny vavako dia le tenin'andriamanitra io dia izay mihitsy anefa nataon'ny fiangonana Pergamos izy sady mbola manompo an'andriamanitra ihany no sady samy manompo le andriamanitra amin'ny ilany ihany koa ny andriamanitra zao tontolo zao sy ny fanaony zao tontolo zao tsy atezitra n'andriamanitra ve zany zavatra zany dia ny zavatra nisy zany tamin'ity fiangonana ity dia zao hoe fahafatesana ara-pananana azo amin'ity fiangonana ity araka le loko hitantsika hoe zay ny lokon'le fiangonana satria nahoana ilay ratsy dia tafiditra tao amin'ny fiangonana tafitsofoka tao amin'ny fiangonana izy zay le fahamaizinana zany tafitsofoka tao amin'ny fiangonana le fahamaizinana izy io ratsy io tsika tsy mba mitolona amin'ny nofo aman-drà fa mifanahy ratsy eny amin'ny rivotra ozy izy ka le fanahin'lay ratsy mihitsy zany no tafiditra ao amin'le fiangonana mitondra fahamaizinana mitondra fahafatesana ara-panahy Efesianina 4:1 tseretsika Efesianina 4 dia 1 ka hatramin'ny 7 dia inona ny zavatra teneniny eo fakitsika kely io teny Efesianina 4 dia ny 1 ka hatramin'ny 7 dia rehefa hitantsika dia vakina amin'ny anaran'i Jesosy ary ianareo dia efa novelominy fony mbola maty ny fahadisoanareo sy ny fahotanareo izay nalehanareo fahiny araka ny fomban'izao tontolo zao zany hoe le resahan'ny apôstôly Paoly eto zany dia olona ny efa niala tamin'ny fanaon'izao tontolo zao dia zao ny teneny ary ianareo dia efa novelominy fony mbola maty ny fahadisoanareo sy ny fahotanareo izay nalehanareo fahiny araka ny fomban'izao tontolo zao araka ny mpanapaka ny fanjakana eny amin'ny rivotra dia ny fanahy izay miasa kehitriny ao anatin'ny zanaky ny tsy fanarahana ozy izy taiza ny toerana nisy antsika taloha zany tamin'ny mbola tsy nandray an'i Jesosy sika dia ozy izy izay nalehanareo fahiny araka ny fomban'izao tontolo zao araka ny mpanapaka ny fanjakana eny amin'ny rivotra zany hoe nanaraka ny le fanahy ratsy io zany izy moa manapaka eny amin'ny rivotra dia vory satana inge no manapaka eny amin'ny rivotra dia mandeha araka ny fanaon'izao tontolo zao tsika io fanahy io zany no mitondra atsika manao amin'izay titsika manao an'ny fanaon'izao tontolo zao zay ny toerana nisy antsika taloha dia ozy izy dia toy izany le rivotra dia ny fanahy izay miasa kehitriny ao anatin'ny zanaky ny tsy fanarahana ilay fanahy mpanapaka ny fanjakana eny amin'ny rivotra zany dia ny fanahy izay miasa kehitriny ao zanaky ny tsy fanarahana amin'ny teny frantsay ny tenenina azy hoe miasa ao amin'le fils de la rébellion anatin'le zanaky ny tsy fanarahana
reo le mpanohitra zany, reo le mpimonomonina reo. Efa nga izy ty teo amin'ny Israely nge efa nisy zany mpimonomonina zany, efa men'Andriamanitra mana izy de mana foana veny hoaniny, aiza de mana atao saosy, mana atao gâteau, mana endasina, mana atao frity, zany veny hoanina leo hoe efa Andriamanitra no mihaza isan'andro. Satria tsy manaiky le fitarian'Andriamanitra izy. Misy zany eo amin'ny fiangonana io, misy reo mpanohitra reo amin'ny fiangonana. Teo amin'ny Israely nisy an'izany kora sy tatana zany, nikiomy teo amin'ny Israely. Fa naripak'Andriamanitra daholo reo mpitsiomy rehetrarehetra reo. De tamin'ity ihany koa de misy zay mpitsiomy zay hitantsika tsara reo Nikolaita, fantatsika tsara, manohitra ny fahamarinana. Nisy zany zay ka reny le mpitsiomy reo amin'ny fiangonana reny zany le tsy manaraka ny fahamarinana zany le zao. Mandeha reny amin'inona? Amin'ny fitarian'le mpanapaka eny amin'ny rivotra. De iasan'le araka le tenenina teo hoe araka ny mpanapaka ny fanjakana amin'ny rivotra dia ny fanahy zay miasa ankehitriny. Io fanahin'ilay ratsy io zany zay miasa ankehitriny ao anatin'ny zanaky ny tsy fanarahana. Ho an'ireo zay mpanohitra zany de tadidio manohitra ny fahamarin'Andriamanitra. De io fanahy io miasa amin'ireo olona reo. Ino no fanahy miasa mpanapaka eny amin'ny rivotra io? Atao amin'ny Efesianina toko 4 ihany izy no miteny an'izay zavatra zay. Efesianina toko 4 de ny 9:12. Efesianina toko 4 de ny 9:12 sy ny 13 de ahoana izy? 9:12 sy ny 13. Fa isika tsy mitolona amin'ny foaman-drà, fa amin'ny fanapahana, amin'ny fanjakana sy amin'ny mpanjakan'izao fahamaizinan'izao. Tsika ozy izy tsy mitolona amin'ny foaman-drà, zany hoe raha misy olona zany eo alohanao maniratsira ny fivavahana, raha misy olona eo anatrehanao manohitra le fahamarinana enina ao amin'ny fiangonana azy, de tadio fa tsy ny olona iny miady aminao, fa le fanahin'le ratsy no miasa amin'iny. Satria zay le hitantsika teo amin'ny toko 2 teo hoe le fanahy mpanapaka eny amin'ny rivotra no miasa amin'ireo zanaky ny fils de la rébellion izy, amin'ny fanoherana zany. Reny zany no miasa ao anatiny io, le fanahin'le ratsy io. De araka le teneniny teo hoe 9:12 de ahoana izy? Fa isika tsy mitolona amin'ny foaman-drà, fa amin'ny fanapahana sy amin'ny fanjakana sy ny amin'ny mpanjakan'izao fahamaizinana zao, de amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra. 13:12 Ary noho izany de iraiso avokoa ny fiadian'Andriamanitra mba ahazoanareo anohitra amin'ny andro mahory, fa rehefa vitanao ireo avokoa dia hahafahatra ianareo. Inona moa le fitaovana hoentinao hoe fa nianarantsika teto any izy io zany? Le fitaovana omen'ny tenin'Andriamanitra io. Ny finoana, ny sotopo, ahafahanao mandeha amin'ny mitory ny filazantsara, ny famonjena, ilay tenin'Andriamanitra, sabatra zay hoentinao. Ireo no hoentinao manohitra n'ilay ratsy. Fa tsika tsy mitolona amin'ny foaman-drà. Tadio fa raha misy eo tokantranonao tezitra vany ny vadinao tonga de ty fivavahanao ty tena tsy tiako mihitsy ty. Tadio fa tsy izy zay. Fa le fanahy efa miasa amin'izay fotoana zay, manohitra le fahamarinana, tsy mazaka. Tsy zakany io. De izay azony ampiasaina de ampiasana. Izy no miasa amin'ny zanaky ny fanoherana hozy izy. Io fanahy ratsy io zany. Io tsy mazakany mihitsy. Ka reto olona zany amin'le fahafatesana ara-panahy ito, de inona zany le fanahy miasa ao amin'le fiangonana? Efa le fanahin'le mpanapaka eny amin'ny rivotra no miasa ho aminy, ka lasa zanaky le fanoherana izy. Satria fa le fanahy no miasa ho aminy de normal be izy. Raha tonga anatin'ilay fahamaizinana efa manaiky le izy, satria efa tsy ny fanahin'ny tompo mihitsy no mitondra azy amin'izay lalan'izay, fa le fanahy iny, le fanahy ratsy no efa miasa amin'izay fotoana zay zany. Zay mahatonga le tonga amin'ny fahamaizinana zany le izy. Raha ohatra misy eo amin'ny fiangonanao misy miezaka amin'ny tenin'ny fahamarinana, satria amin'ireny fiangonana rehetra reny ange izay voalaza ato amin'ny bokin'ny Apokalipsy de tenenina foana hoe izay maharesy. Zany hoe misy zany olona tena hoe vonona niady amin'le tsy fahamarinana misy eo amin'le fiangonana misy azy. Ka raha misy pasterana, misy pretra
mitory ny fahamarinana dia inona zavatra mitranga azy amin'izay araka le tenin' Jesosy io fandresantsika teto voaroka ianao miala amin'io ndraikitra misy ianao ianao dia ao moa ny akabeazany dia miaro ny kapokana inona no velomako eto fa dia manaraka iny manaraka rafitry ny fiangonana fa tsy manaraka ny rafitry ny fahamarinana any amin'ny fiangonana dia ahitanan'izany misy ve zany any amin'ny fiangonana hoe mampisaraka ny klasy sosialy hoe eto ny andrina no mipetraka eto ny ovo eto ny andevo dia aty nefa fiangonana kristianina ao amin'ny kristianina dia zao tsy misy tsonina jiosy na grika na andevo na tsy andevo na lahy na vavy iray ihany izy ao amin'ny Kristy Jesosy zany hoe tsy misy fanavakavahana ao amin'ny Kristy nefa ao am-piangonana dia misy ny toerany andrina misy ny toerany andevo misy ny toerany ovo fiangonan'Andriamanitra ve zany efa le fanahany le rébellion io zanaky ny fanoerana io miaso ao aminao io efa zay no miaso mametram-panontaniana dia mbola miteny ve nao fiangonan'Andriamanitra zany fiangonana zany efa fahafatesana ara-panahy ny toerana zany dia hitantsika ihany koa amin'ny fiangonana izay misy antsika any misy fomban'izao tontolo izao maro samihafa sy ny fomban'ny Andriamanitra izao tontolo izao tafiditra any amin'ny fiangonana tonga amin'ilay fiteneny hoe inona moa maratsy an'izany fa mila manana fijery misokatra tsika misokatra amin'ny olona rehetra fa tsika mitarika azy ireo amin'ny fahamarinana nefa le fomban'ilay olona tafiditra ao amin'ilay fiangonana ihany fitaka angizany zavatra zany dia miverina foana mola izy amin'ilay resaka hoe Nikolaita zany manao hoe aoka rentsika tsy ho tery fomba fijery fa aoka tsika hanana fijery misokatra dia inona le fijery misokatra tenenin'izay tsika tsy ambany lalàna fa ambany fahasoavana ka zao noho izay zavatra zay no le fahasoavana zay dia raisitsika daholo ny rehetra tsy manavakavaka tsika raha ohatra fotsiny raisiko hoe ny kristianina manao akanjo montina dia izao tontolo izao tsy manao an'izay dia hoentin'ilay izao tontolo izao ampiangonana ny fomba fiakanjony dia mila ekena zay fa ianao ve dia teny an'izay satria tsy fomba ny fiangonana zay raha ohatra fotsiny no araisiko zany hoe ao amin'ilay fiangonana zany teny hoe manao fomba montina fomba hoe masina eo anatrehan'Andriamanitra dia ataontsika ohatra hoe misy diakona eo mivaravarana io zany tsy fantatra zay mety miditra ao am-piangonana ao tonga avany le olona tena manao zistakory be izy hitanao daholo ny formany rehetrarehetra iny zany na ny eo aloha na ny eo afara dia rehefa imagineo fotsiny hoe andeha hivavaka le olona dia miakohaka eo izy atao ve lehilahy ny eo orinany eo ohatrany ino ny hitany eo dia mba ahoana reny zany manimba nge zany dia raha ohatra le diakona zany mba mandray andraikitra satria fomba mimona izy mety mba misy vahiny ka ohatra tsy manaja le fomba fanao amin'ity fiangonana ity dia mba maka lamba hoany izy mba tia mba tsy mety le anina fa mba tia mba ny anaovanao dia rehefa tezitra ve le olona karaha tezitra le olona manao hoe raha zany ny fomba atao dia za tsy hivavaka ato dia ozy le olona ao amin'ilay fiangonana na le olona misy lehibe ao amin'ny fiangonana miteny manao hoe tsy mety zany fa manjary mandroka olona ngenao fa tsy mety zany zavatra zany le olona ve mba tonga ato dia zany no atao dia zay zany le fahefana avy any ambony dia miara faharary tonga ao amin'ilay fiangonana le fomba fanaon'izao tontolo izao lasa manao zavatra tsy manjary ohatr' zany fahafatesana nge zany betsaka mety manohatra n'izany teneniko zany fa zany ny fahamarinana misy imagineo fotsiny ianao fiangonana kristianina resahako fa resahako ny fiangonana musulman rehefa mitsofoka any ianao dia inona ny zavatra misy tsy maintsy manala kiraro aloha ianao fiangonana musulman rehefa mandeha mivavaka any ny olona dia manao akanjo montina ny lehilahy sy ny vehivavy misaraka mihitsy ara ny lehilahy sy ny vehivavy ary raha misy olona avy nivelany mba sendray tsofoka amin'ny fiangonana musulman dia zao tsy maintsy manaraka an'izay rafitra zay hoe tsy maintsy manala kiraro ianao tsy maintsy manao akanjo montina ny vehivavy misaron-doha ihany koa lehilahy ihany koa zany manao akanjo ara-dalàna fa na fitondram-panjakana io olona politika io na izy tonga any amin'ny fiangonana musulman eto Frantsa ny resahako
manaja an'izay rafitra zay fa maninona ny atsika kristianina no vetavetaina sozimbazimbaina tsy ataon'izany zany angely izy baranany ny kristianina satria nahoana tonga ao le fanahyn'le zanaky ny fanoerana tonga ao am'le olona ao de manao zay sepatany ao daholo tonga daholo zany zavatra rehetrarehetra zany ka ny fiangonana rehetra zany zay manana an'io fomba fanaon'izao tontolo zao io tafiditra ao aminy na mandefitra zany am'izay tsy fahamarinana idiran'le fanahy zany ny fanoerany zanaky ny fanoerany de zao fahafatesana ara-panahy daholo zay rehetrarehetra zay zany satria nahoana ny fijangajangana atambatra amin'ny fivavahana miaraka zany reo ary tsy vitan'izay ihany fa ireo lehibe eo amin'ny fiangonana kristianina reo mpitondra fivavahana reo de manao fivoriana ihany koa am'ireo lehibe atsampy reo na lehibe ny fitondram-panjakana reo miaraka izy reo am'izao fotoana zao zany efa zany mihitsy ny zavatra misy zany karazana lehibe ampivavahana rehetra miaraka daholo ohatra teneniko fotsiny tsy aza raisina mihitsy le izy hoe fanenjehana fa zavatra misy no resahana amitsika nampiantso zao ny lehibe ny fiangonana anankiray ngeza be maneran-tany de rehefa nampiantso izy de tonga to daholo ny lehibe ny fivavahana maneran'izao tontolo zao eo zany ny kristianina na katolika io na protestanta io teo ihany koa ny lehiben'ny musulman teo ny lehiben'ny hinduisme teo ny bouddhisme teo ny fomba mpivavahana maro samihafa ny sampin'izao tontolo zao zay malaza manerana zao tontolo zao miaraka fivoriana teo de zao ny lehibe ny tenen'ny tsy teny anarana fa fatatsika le izy zao ny tenen'ny lehiben'ny eglizy maneran-tany satria izy namora azy ireo ozy izy manao hoe marina ozy izy fa samihafa ny fivavahantsika fa zao ny tanjona de iray ihany ary ny fivavahana zay ataontsika de mefara makany am'le andriamanitra ray nahary am'izao tontolo zao ny fomba fivavahantsika tsy mitovy izy izy samy manana ny fomba fanaovantsika azy tsika ao zany ny fomba tsampy ao ny fomba mpivavahana kristianina ao ny musulman ao ny samihafa samy manao reny samy manao hitatsika ny fomban'izao tontolo zao miaraka daholo fa zao ny endrika ny tsy mitovy fa ny lalana ozy izy de iray ihany de makany am'ray io ra ollo namaky tsika teo am'mpanjaka faharotoko fa 7 samy nanana ny andriamanina ngery olona reo teo ny sefar vahima ao ny sikota benota ao ny karazan'andriamanitra maro samihafa fa nahoana nalefa n'andriamanitra ny liona nandrapaka azy ireo satria tsy akasitran'andriamanitra zany fa tsy hoe satria ve ianao lehibe ny fiangonana maneran-tany milaza zany de masy teny zany ianao de zay zany le izy fa tsy mampiova ny fahamarinan'andriamanitra izany tsy mampiova velively mihitsy ny fahamarinan'andriamanitra izany ka zay zavatra zay zany le hoe fiarahana amin'ny fomban'izao tontolo zao fiarahana amin'ny fomba tsampin'izao tontolo zao indrindrandrindra ny fiarahana tamin'ny fitondram-panjakana de hita taratra zany zay taty oriana teo amin'ny fiangonana teo amin'ny eglizy zany hita taratra zany zay tsy teo amin'ny efa taonjato maro taty oriana zany no resahako eto inona ny zavatra nisy teo amin'ny eglizy zany vokatra an'izay compromis natao zay zany nazy maromaro triraisana zay zavatra nisy taty oriana zany mbola resahantsika rehefa tonga ny fiangonana Tiatira zany tsika fa manome sombony fotsiny am'le izy inona ny zavatra nataon'ny eglizy nataon'ny eglizy de zao hoe lasa pouvoir temporel ny eglizy ary nanana territoire ho anazy manokana izy zany hoe izy zany tena raha ohatra hoe nisy ny fitondram-panjakana tamin'izany vanim-potoana zany hoe manana ny territoire izy ohatra ny hoe ataontsika ohatra hoe ny Angleterre ny Frantsay ny La France zany de
lasa nanana pouvoir ihany koa ny eglizy satria lasa ino lasa fitondram-panjakana ny eglizy ary nanana ny pays-any izy lasa nanana ny territoirany izy tamin'ny pays anankiray tena nanana ny territoirany anankiray izy ary rehefa nisy fivavahana kristianina anankiray zay zany nanohatra ny hoe eglizy io no le zavatra nataony zany inona moa le zavatra nataony eglizy le resaka le hoe marimaritra iraisana zany sy fampidirana tsampy teo amin'ny eglizy de nanohatra an'izay le ataontsika hoe mouvement arienne zany de io tena tezitra tamin'io ny fiangonana satria tsy nanaiky ny dogma ny eglizy io arienne io zany io mouvement religieux io zany na hoe ity vondrona anankiray ity zany arienne tsy nanaiky ny dogma ny eglizy na ny fampianarany eglizy fa nanohatra an'izay izy ka ny adivan'ny eglizy izy io miresaka taonjato ateoriana zany io fa tsy am'le taonjato resantsika eto nandefany empereur sy ny mpanjaka ny eglizy satria fa tena lasa nanana toerana ngezabe izy namono an'ireo arienne reo ka rehefa maty reo arienne reo zany rehefa resy tanteraka tamin'ny 7 sy 500 zay mahatonga miteny hoe fa taonjato ateoriana ny resahako de ny zavatra nisy hoe nahazo toerana tanteraka am'izay ny eglizy satria tsisy nanohatra azy tsony tsisy nanembatsembana azy tsony ny amin'ny fampianarana zay ataony fa afaka nanao zay tiany ataony izy afaka nanao zay tiany ataony mihitsy izy ary rehefa tonga teo amin'ny fitondrana ny papa Grégoire le Grand zay na papanazy teo amin'ny 590 ka hatramin'ny 604 nisan'io papa io de io papa io io no nahazo io no natsona hoe papa voalohany zay natao hoe chef d'état et de l'église io papa Grégoire le Grand zany no natsona papa voalohany sady mpitondra fanjakana zany izy no ihany koa sefon'ny eglizy zany hoe izy zany no nanina nanambatra ny fahefana sady nanambatra ny fahefan'ny eglizy izy no nanambatra ny fahefan'ny fanjakana tsy vitany hoe amin'ny mampitondra fivavahana de mitondra fiangonana fotsiny fa sady lasa mitondra firenena izy io zany ny papa voalohany nanina nitondra fanjakana sady nitondra ny eglizy zany vokatra n'inona nefa zay zavatra zay vokatra ilay fiarana tamin'ny fitondram-panjakana zay zavatra zay sy ny fanaony zay tontolo zao anika ny zavatra ny ahin'ny fiangonana de zao tsy niahtsony izy ny ara-panahin'ny fiangonana fa ny zavatra teny ny ahiny de ninona ny pouvoir politika indray raha ny tena ny ahiny sy ny resaka hoe matérialisme zany zay ny tena ny ahin'ny fiangonana de inona ny zavatra nisy rehefa nitady izay pouvoir politika zay na zay herim-panjakana zay ny fivavahana de very ny fianarana ny soratra masina natao ambany-javatra ny fianarana ny soratra masina natao tsinitsinina ny fianarana ny soratra masina ary nanomboka teo de zao fa kikely le izy nanomboka teo de inona ny zavatra nisy misy citation kely ty hoe l'église s'affirme d'autorité comme la vérité ny fahefan'ny eglizy no lasa fahamarinana zany de toy zany ihany koa le dogme remplace la recherche de la parole zany hoe ny fotom-pampianaran'ny eglizy no nasolo ny tenin'Andriamanitra ny fotom-pampianaran'ny eglizy no nasolo ny tenin'Andriamanitra ary rehefa tsy manaraka an'izay ianao satria manana pouvoir temporel izy teny hoe manana fahefana izy tamin'izay fotoana izay tsy refesy mandindy izy
satria na ny empereur na ny fitoram-panjakana tamin'izany vanim-potoana zany ary lasa eo ambanin'ny fahefan'ny papa ka rehefa tsy manaiky ny fotom-pampianaran'ny eglizy ianao na manohatra an'izay de manao hoana enjena ianao tsy manaiky an'izay ny fiangonana tamin'izay fotoana zay hoe manohatra ianao tonga de fa enjena ianao voenjika ianao raha vao manao an'izay satria tena natanjaka be ny fahefan'ny eglizy zany mikasika an'izay zavatra zay ho toizantsika amin'ny heriny le izy teny zavatra ho resahantsika zany amin'ny heriny de iresaka tsika hoe ahoana ary ty resaka balance ity na le resaka hoe fandanjana ary inona le resaka hoe venty ny varitsitsika venty ny variny fatambaro izy izy roatr'izay le izy teo raha tsy diso averenako kely mitoko fahenina ny andininy fadimy verenantsika kely izy teo ahoana izy izy teo toko fahenina de ny andininy fahenina de izy izy arinareo fa toa nisy teo voan'ny zava-mananevitra nanao hoe venty ny vary tsitikeran'ny fatambary kely ary venty koa ny variny intelo vary ordia intelo ny fatambary ary aza manimba ny dilo ily sy ny divay ianao de io zany no resahantsika amin'ny lesona manaraka iresaka tsika mikasika an'io fandanjana io hoe inona no nylanjaina teo zany de iresaka tsika amin'ny resaka le hoe vary iresaka tsika amin'ny resaka le hoe diloilo iresaka ihany koa tsika amin'ny resaka hoe dovay resahantsika zany zay satria io no nylanjaina teo amin'le fandanjana zany io no nylanjaina teo io no natakalo satria nisy takalo rehefa transaction ny atao rehefa manao mandanja zany ianao io no natakalo ka rehefa nandray an'le pouvoir politika sy nahazo an'izay pouvoir temporel zay ny eglizy zany hoe tena nanana hery ny fitondram-panjakana satria sady mitondra fanjakana izy no mitondra fiangonana ary tsy refesy mandindy izy fa raha manohatra azy ianao de hoenjena ianao ary ny dogma-ny eglizy no fahamarinana arahanao zany io zany no arahana fa tsy nanaraka tsony ny tenin'Andriamanitra zany fa le dogma no narahana ka natakalo an'izay zany le resahana eto hoe vary diloilo menaka de ahoana ny fandehan'izay zavatra zay zany de io no resahantsika amin'ny lesona manaraka io zany ivavaka tsika isotra ny tompo misaotra raha io raha afaka nianatra sy nandinika ny teninao zahay manamasinana iray ny amin'ny teninao ny fahamarinana sorato am-pona iray ny teninao ary ataovy eo an-tsainay ne de aoka le rahanao Kristy andrakotra anay ka hiaro anay amin'ny loha sy amin'ny ratsy rehetra amin'ny anaran'i Jesosy nandratanay izany vavaka izany raha hitonatrenao aleloia amen de izay indray ary ny fotoanantsika araka le tenenina foana manao hoe le izy tsisy resaka fanenjena tantaran'ny fiangonana no resahantsika hoe inona ny zavatra nitranga tany aloha de mianatra amin'izay atsika de jereo fa rehefa miresaka eto de mamedaty atsika hoe tamin'ny taona inona moa tamin'ny taonjato fafiry nisy an'izany zavatra any inona ny zavatra nisy tamin'izany vanim-potoana izany fa sao de tezitezitra fotsiny eo tsika fa fianarana no ataontsika eto tsisy fanenjena eto na de kely aza de anjarantsika le izy raha hitantsika fa marina le izy de arao le izy fa raha ositsika tsy mino an'izany de tsisy manery atsika ingeto fa de zay fa de hoy ny tenin'ny soratra masina manao hoe diniona-nareo ny soratra masina satria ataonareo fa ao anatiny no ananinareo fiainana de toizan'i Jesosy kanefa ianareo izy tsy mety manaraka izany mba azonareo fiainana de safidy le izy zay fa baibay daholo de amin'ny herin'ny ray tahiny tompontsika rehetra ok baibay